Ankafaliana hatrany tompokolahy sy tompokovavy ny hitsidihana indray ny tokantranontsika ato anatin'ny zana-pandaharana 3 minitra ao fifamoivoizana. Efa diso fantatrao loatra fa ny CCN Radio sy Télé no manolotra anazy ary CFTP Onze Scène sy ny Auto École Orientale miara-miasa akaiky ao anatin'izany. Averintsika foana isan'andro, tsy leo mihitsy tsika. CFTP Onze Scène sy ny Auto École Orientale dia efa mifindra eo Morafeno ampitan'ny Hotel Baobab Morafeno izany. Sao dia diso adiresy tsika a! 034 80 884 ny laharana ahafahana mahazo an'ny CFTP Onze Scène sy ny Auto École Orientale na mety hoe mila renseignement ianao izany mahakasika an'izay dia averiko any f'hita mbola tsy nahavoaray stylo ianao izay ianao izao vao mikoropaka haka stylo a! Soraty miadana ary a! 034 80 804 24. Izay ny lava, izay ny fohy a! Fa hiditra amin'ny votoatin'ny fandaharana tsika. Mazava ho azy fa dia resaka fifamoivozana hatrany manodidina fitondrana fiara na moto na bisikileta. Tsy maninona mety momba ny fandehanana tongotra ihany koa satria code de la route hozy tsika dia natao ho an'izay rehetra mampiasa ny lalana izany. Afaka mihaino daholo na ny ankizy na ny olon-dehibe na ny tanora satria ny lalana dia natao ho antsika rehetra rehetra. Tsika rehetra dia mampiasa an'io lalana io daholo. Hijery sary indray tsika androany a, ohatran'ny mahazatra moa izany a. Ny sary hitantsika eto indray izany izao a, mihaino tsara izany izay mihaino radio eto fa izao ny sary hita eto a. Sary nalaina vao anaty fiara izany izy ity. Sary nalaina vao anaty fiara izy a. Misy fiolahana somary miankavanana dia mahita panneau eo amin'ny ilany ankavanan-dalana izay panneau milaza moa izany a fa ianao izay mahita azy dia priorité na eo amin'ilay hoe lalana lehibe izay tapahan'ny lalan-kely ka ianao lalambe no priorité zany ao anatin'izay. Zay ny mpanao hita eto. Ny zavatra tiana hapetraka nefa dia hoe handalo sampanan-dalana ianao zany. Ary raha handalo sampanan-dalana ianao an, dia ianao nefa ny priorité ao anatin'ilay izy. Zay aloha zany arak'le fitenenana malagasy zay hoe. Takela-by amoron-dalana ozy izy tsy mihazona anao tsy handeha akory fa mihazona anao mba hieritreritra, dikazay ny tiana ambara dia tokony mitandrina hatrany fa ny mpanao tsy mahatazona antsika, ny marquage au sol tsy mahatazona antsika fa mila fisainana sy fahendrena zany ny fampiasana ny code de la route. Raha ohatra ary ianao handalo an'io sampanan-dalana io ianao nefa mahafantatra fa ianao ny priorité, misy teboka vitsivitsy ihany tokony ho fantarintsika zany. Voalohany indrindra aloha dia tokony ho fantatsika hoe iza ary no tokony handeferako. Ao an! Na dia priorité ary ianao izany an! Aiza ho aiza ny halaviran'ilay sampanan-dalana? Mahita an'ilay panneau ianao, raha ity sary ity izao dia mbola tsy hita taratra hoe aiza moa izany an! Aiza ho aiza ilay sampanana? Fa hitantsika fotsiny ny panneau milaza hoe misy sampanana ao aloha ao. Mila fantarintsika ihany koa izany izay. Manahoana ny, ataontsika hoe manahoana ny visibilité, manahoana ny fahitana? Tsara ve ny fahitana? Mahita tsara ve ianao? Tsy misy zavatra manakotana hoe misy zavona na tsy fantatra misy hazo manalokaloka. Raha eto amin'ity sary ity manko izao dia anaty fiolahana izany e. Aorianan'ny fiolahana izany vao hisy ilay sampanan-dalana. Ratsiratsy ihany ny fahitana izany ao anatin'izay. Mety misy mpampiasa lalana hafa ve manakaiky anao eo amin'io sampanana io? Mila fitandremana daholo izany izany fa tsy ianao irery no mampiasa an'ilay izy dia mila fantarinao raha misy dia hoe iza, inona no tokony ataonao aminazy. Fahadimy dia hoe mety misy loza efa mety voafaritra ve mety mateti-pitranga eo amin'io sampanana io? Izany zavatra eritreretina anaty fotoana fohy ny eritreretana an'izany rehetra rehetra izany an. Dia manaraka izany an, mifanaraka amin'ny antonony tsara ve ilay fainganam-pandehanao andeha hiatrehanao an'io sampanana io izany? Mazava ho azy moa izany fa zavatra efa nifampizarantsika teto foana, eo koa ny efa nianarana tany amin'ny code de la route isan-karazany tany hoe rehefa hitsofoka Sampanan-dalana tsika zany dia mila mampihena ny hafainganam-pandehantsika zany. Dia ao anatin'izay tsika dia tokony mijery tsara ihany koa zany, mamantatra amin'ny alalan'ny retroviseur hoe manahoana koa moa ny ao aoriana koa, misy fiara ve ao? Hoe ny tiako tenena zany hoe sady mijerena ny avy any aloha, jerena ihany koa ny avy any aoriana. Mety ohatran'ny hoe lavalava izay dingana izay satria nisy karazana anaky enina izany notenenina teo nefa hiatrika sampanan-dalana anankiray. Izay zavatra izay akory izany tsy dia hoe atao tsianjery be fa zavatra iainana izany izy io ary izay zavatra hoe ao anaty fotoana vetivety ny hanatanterahana an'izay fa tsy hoe mbola handinika lava be izany fa tsara ihany hifampizarantsika an'izany zavatra izany satria zavatra tsikaritra tokoa moa dia betsaka ny betsaka tsika. Mbola betsaka ny tsy manaja ny code de la route na dia efa tsapa ihany koa fa betsaka ihany koa nefany no tena hoe manaja sy manaraka an'ireny code de la route izay misy eto amin'ny tanàna misy antsika ireny ka dia manentana hatrany moa tsika izany e, manentana hatrany araka ny notenenina teo fa dia miankina amintsika tsirairay avy ny fisorohana an'ireny loza mety hiseho ireny fa tsy miankina aminà irery, tsy miankina aminao irery, tsy miankina amin'i Rakoto irery ary tsy miankina amin'i Rabe irery fa itsika rehetra miaraka mihitsy no misoroka ny loza izany. Ka dia. Ho faranantsika ny zana-pandaharana androany fa mbola manana fotoana indray tsika rahampitso afahantsika manaraka ny zana-pandaharantsika dia mankasitraka tompoko lahy, mankatelina tompoko vavy.